tonga soeto amin'ny IVAVET na Institut Malagasy de Vaccin Vétérinaire. Eto ihany koa ny fofifady RZVP na ny département de recherche zootechnique vétérinaire et piscicole. Androany isika dia ametaka puce électronique ho an'ireo biby rehetra izay ho hitantsika ato amin'ny animalerie any IVAVET izay eto Ampanjenomby ihany. Fa inona marina ilay puce atao amin'ny biby? Ny puce atao amin'ny biby na RFID dia teknôlôjia iray izay mitondra laharana tahaka ny amin'ny karapanondro, fa izy kosa nefa dia tsy azo tsapain-tanana, tsy hita maso ary tokana tsy azo angalaharina tahaka ireny lavitondro ireny. Hitantsika amin'izany karazana puce ahafahana manao identification an'ilay bibitsika. Voalohany dia ny puce électronique sous formana boucle izay apetaka amin'ny kavina biby toy ny omby na ny ondry na ny osy. Ity moa zany dia misy puce électronique atao anatiny dia misy le numéro d'identification izay hita maso ary hita ihany koa afaka vakiana ihany koa amin'ny alalan'ny lecteur. Manaraka izany dia misy amin'ireny puce électronique sous formana bolus. Izy ity ihany koa dia ampiasaina ho an'ny omby. Ahoana fomba fampiasana azy? Ampidirina anatin'ny vavon'omby izy ity dia mijanona anatin'ny vavon'omby ao. Dia misy an'ity numéro d'identification ity toy amin'ny resaka kavina teo ihany ahafahana izy ity zay tsy hita maso fa anaty vavony ao, fa ny ahafahana mijery anazy dia misy an'ity lecteur ity misy kanina ity puce ity dia mipotreta ny numéro an'ilay omby. Ary fahatelo izay ho jerentsika androany dia puce électronique sous formana micropuce na nanopuce. Nanopuce moa zany dia tena kely. Ny olana amin'ny ity puce anankiray resako ity dia tsy mety amin'ny biby kely izy ity, fa ity nanopuce ity dia hitanareo raha hitanareo ity amin'ny sary ity dia tena kely le nanopuce. Izany hoe mitovy amin'ny lohana stylo ny beany. Izay lohana stylo zay dia afaka ampidirina na biby kely ohatra hoe antotozy izy dia afaka ampidirina ao. Fa ny androany ny ampiasaintsika anazy dia biby lehibe toy ny osy sy ny omby. Izy ity moa dia ampidirina ao ambanin'ny hoditra izay biby ilaintsika ho identifiena. Alohan'ny ampiasana anazy aloha dia vérifiena mandeha ve le puce tsy mandeha. Zay zao fa mandeha le puce une numéro d'identification an'le puce. Io zao hitantsika ny farany hoe 0704. Fanaraka tsara le numéro an'le puce sy numéro hitan'le lecteur. Mandeha tsara zany ity puce ity. Dia zao dia entintsika any amin'le biby amin'izay le puce. Zao tsika dia hanao test ny ity ondry ity misy puce tsisy puce le izy. Zay zao fa naneno ny puce identification ity zao 0675. Tsy asiana tsony zany ity fa misy puce. Tsara foana vérifier hoe efa misy puce visa tsisy puce. Eto zao mbola tsisy puce ity. Rehefa vita zay dia ho ampidiritsika le puce. Dia aloha atao ato foana le izy amin'izay mora tadiavina rehefa avy eo sarotra maso no mitady an'le izy. Dia avy aty amin'ny akavanana zany eo amin'ny tendany akavanana no asitsika anazy. Vérifiena foana le puce mandeha sa tsy mandeha. Zay zao izy fa mandeha. Dia ho ampidiritsika ato anatin'ity. Dia miara sécurité afaka mandeha le puce zay dia ho ampidiritsika. Ohatra manao fanafody reny ihany, mampiditra fanafody reny ihany mampiditra anazy. Zao dia ho vérifientsika hoe tafiditra ve le puce teo. Vérifientsika amin'ity io zao fa tafiditra izy, io le numéro-ny 00704. Vérifiena mitovy amin'ilay amin'ny vignette tsara ve 00704. Ok, mety io zany. Rehefa vita scanne le biby zany dia afaka ampidirina ny mombamomba anazy atao anatin'ity appareil ity. Voalohany zao ny date du jour, ny anaran'ny reniny, ny anaran'ny rainy, code-ny reny moa zany. Dia ny rasany, ho fahintsika ity rasany ity, ataontsika hoe autre race. Dia ny sexany, mâle. Dia ny date de naissance no ampidiritsika eto. Aloha atao date androany ohatra ny naissance-ny. Dia hoe natao insémination sa inona nanaovana anazy, insémination artificielle teraka dia atao hoe non, automatique. Dia date d'entrée ny androany ihany. Dia type d'entrée izy début ana suivi. Rehefa izay dia ampidirina anaty base de données. Raha ny ity zao dia base de données laser izay nivokarin'ny Sirato no nampiasainay. Ary ny base de données rehefa tafiditra anaty serveur centralisé dia afaka hitanao foana na inona fitaovana ampiasainao ary na aiza toerana misy anao. Raha raisiko ohatra zao le osina tsitsika puce farany teo. Rehefa anirina any izy raha ny amin'izay toerana misy anazy any no vakiana amina lecteur toy dia hipoitra avokoa ireo information izay nampidiritsika tandroany ireo. Inona moa zany ny tena ilaina an'izany puce zany? Maro ny zavatra afaka ampiasaina azy. Voalohany amin'izany ny fanatsarana amin'ny fiompiana. Rehefa misy puce avokoa ny biby rehetra ao amin'ny fiompiana iray
dia tsy mila mampiasa ireny carnet kely ireny intsony ny biopy. Ka dia ho afaka isaina anatin'ny fotoana fohy sy ho fantatra avokoa ny mombamomba ny biby rehetra izay misy ao ambany. Manampy ihany koa amin'ny famaliana ireo fanontaniana sary-baliana toy ny hoe firy amin'ireto omboka izay misy 700 no lahy latsaky ny mbolana ary mahery 20 kilao kanefa mbola tsy vita vaksiny. Izany ihany koa nahafantarana fa milanjo eo amin'ny 30 kilao eo ny mogasy rehefa feno 3 taona ary tsy dia miova firy amin'izany intsony ny lanja manomboka eo. Afaka narahana tsara ny fivoaran'ny fiompiany ary koa mampatsiahy ireo fanafody miverimberina toy ny odikakana, vaksiny. Mandrefy ihany koa ny maripana anatin'ny biby ka milaza avy hatrany raha toa ka misy biby tsy salama na tokony hampanarahana. Faharoa, efa ampiasaina amin'ny firenena maro amin'ny resaka traçabilité sanitaire ny puce. Raha araka ny lalàna dia tokony ho fantatra avokoa mombamomba ny sakafo iray izay izy vao afaka amidy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny tsy fisian'izany no antony tsy nandraisan'ny Eropa intsony ny hena avy eto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 1770. Raha izao zao ny hena ka te mba ho lafo eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia tokony ho fantatra avokoa mombamomba manontolo toy ny hoe avaiza sy ahoana ny fomba namorona anay, na koa hoe inona avy ireo karazana fitsaboana, fanadiovana ary fikarakarana efa natao tampoka. Toy ireny mpanakanto malaza ireny, tsy maintsy misy olona manaraka ana akaiky amin'ny zavatra rehetra izay ataoko. Eny fa na dia ny fitaovam-pitaterana izay hitaterana anary dia tsy maintsy jerena manokana hoe mety amiko ve izany. Ary rehefa izany dia jerena ihany koa ny toerana hametrahana anahy. Ary miampy izany fanaraha-maso izany rehefa manomboka mahazo azo taona iny aho. Sanatria mantsy olana daty ka hiteraka olana be. Izany rehetrarehetra izany dia ampidirina ao anaty pusiko. Ka tsy salasala intsony ny olona rehefa hihinana satria dia mipetaka eo amin'ny etiketiko avokoa momba manontolo. Fahatelo, manampy amin'ny ady atao amin'ny asan-dalo izy. Ho foana ny taratasy mifamezivezy izay mamevahana ny resaka kolokolo. Ho foana toy izany ihany koa ny fanadiovan'omby na ny fanaovana osika ratsony izay voasoratra anatin'ny puce dia ho tsy azo fafana intsony. Ary ny toerana, ny olona, ny fotoana nanaovana ny scanne tamin'ny lecteur dia afaka ho tedavina. Misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany. Raha nahalianao ilay vidéo dia aza tiany manao j'aime sy manao partage an'ilay vidéo. Ary raha toa kosa ianao manana fanontaniana na mila fanazavana fanampiny, afaka ataonao zany ao amin'ny commentaire ambany na ihany koa miantso ana amin'ny vatana amin'ny numéro téléphone izay hitanao amin'ny vatanao ihany koa amin'ny vidéo.